Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata folo desambra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 11 desambra 2024 amin'ny enina ora maraina. Entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra ny morontsiraka afovoany amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra ny any amin'ny tapany atsimo amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora manomboka ny alina. Hahery ny ranomasina, avo ny onja, 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gabo, andrahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na hahery ny ranomasina, avon'ny onja, 2,5 metatra hatramin'ny 3 metatra, hiaina miandalana izany mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, mety hisy tandrifindrahona vitsy ny manakaikikaiky ny morontsirak'i Melaky. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, avon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifindrahona ny maraina. Ho avy atsinanana rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, avon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, ho lalovan'orana tandrifindrahona ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina, avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.